Ortalma, Office régional du tourisme à Lotamangour, vous présente Zaatan. Société Fanalamang produit et fournit des bois en pin avec ses exploitateurs. Société Fanalamang vend des produits en bois. Sur le plan social, il préserve les habitants de la région Alochamangour, sollicite le développement de la région, lutte contre la dégradation de l'environnement, favorise le reboisement et lutte contre les feux de brousse. Société Fanalamang, vers une vision plus verte, Fanalamang vous présente Zaatan. Trano tena komiaraba sy mitsidika ny tokantranontsika mpanaraka amin'ny fandaharana Zahatany. Anio dia mbola ireo toeram-pizahatany any amin'ny faritra Mangoro iny ihany nitondran'ny fandaharanantsika any amin'ny valan-javaboarin'ny Vohimana. Ny écotourisme sy ny tourisme communautaire moa no tena trandrahana any amin'ity parc Vohimana ity. Izany hoe miara-mitantana amin'ny association L'Homme et l'Environnement ny mponina ao aminy. Anisan'ny tena mahasarika mpizahatany zao ohatra ny fitsidihana ny fanaovana huile essentielle mbola nentim-paharazana izy ity kanefa ny vokatra eto dia ahondrana ny velany ka ireo mpandraraha lehibe amin'ny resaka ranomanitra sy fanaovana fanafody ny tena mandray vokatra eto anisan'izany ohatra ny Chanel sy ny Yves Rocher. Dia saika ory isika mpijery anaraka ny fandaharana hiara hitsidika ny Vohimana ato anatin'ity fanadihadiana izay nomanina eo anao ity. Mitovy amin'ny mitsangatsangana ve ny mizahatany. Toy izao ny famaritana nomeny Organisation mondiale du tourisme, OMT, ny famaritana azy io. Ny mizahatany dia fialana amin'ny toerana iray mahazatra na fonenana ka mandeha amin'ny toeran-kafa mihoatra ny indray alina. Maro lafy ny fomba fanatanterahana fizahantany. Mety ho fizahantany mifototra amin'ny fahafinaretana fotsiny na fizahana valan-javaboary sy natiora. Mety ho famangina fianakaviana, fitadiavana fahasalamana sy fanabeazana. Mety ho fivavahana na asa sy antony hafa. Folo isanjato ny PIB na ny arikarena fahobe maneran-tany no avy amin'ny fihodinan'ny sehatry ny fizahantany. 5.9 isanjato ny antsika eto Madagasikara ny sehatry ny fambolena sy fiompiana ary ny jono no eo alohany araka ny antontanisana avoaka tamin'ny taona 2012. Amin'ny taona 2012 dia tombanana mahery ny iray lavitrisa ny mpizahatany hifampirieria amin'ny lafa valon'izao tontolo izao. Iray tapitrisa ny tanjona tratrarina amin'io ho antsika eto Madagasikara. Orinasa iray goavana zany ifamatorany sehatra toe-karena sosialy kolotsaina ary tontolo iainana ny fizahantany mamorona asa hatramin'ny 4 alina ny teto amintsika tamin'ny taona 2012. Sehatra mpampidy-bola vahiny voalohany ka izany no ironan'ny firenena rehetra indrindra ny firenena mbola marefo ara-toe-karena amin'ny fizahantany maharitra sy mampandray andraikitra. Tourisme durable et responsable. Le tourisme durable, déjà je ne tiens pas à la phrase tourisme durable. Tourisme soutenable, oui. Durable, c'est que dans le temps. C'est un concept francophone, il n'y a que des Français qui parlent durable. C'est comment on fait durer le plus longtemps possible ce qu'on fait actuellement. Si on va aller dans le nouveau, si on va aller dans quelque chose que nous, les êtres humains, on peut soutenir, on parle de tourisme soutenable comme tout le reste du monde. Donc après, il y a du travail à faire. Je ne vois pas encore des toilettes secs, je ne vois pas encore des valorisations. Il y a beaucoup de jeunes ici qui sont très très talentueux, qui ont beaucoup de bonnes idées. Et je pense que ça c'est le chemin à suivre. Mbola mizarazara treto ny famaritana entin'ireo manam-pahaizana sy mpikaroka momba ny fizahantany ny famaritana ny tourisme durable et responsable io fa nitovizany dia fisian'ny tamberim-bidy fanajana ny tontolo iainana ny kolotsain'ny toerana mpandray vahiny no valin'ny fahafinaretana sy trahin'ny mpitsidika mandritra ny fitsidiana ataony. Efa mampiatra ny fepetra amin'ny tourisme durable et responsable ny fizahantany eto Madagasikara. Iray amin'ireo ny toerana hitondrany zahatany antsika ato amin'ny faritra Mangoro. Tandavanala ny Vohimana. 50 kilometatra miala an'Antananarivo manaraka ny lalam-pirenena faharoa, 70 kilometatra miala avy eo Moramanga mankany Toamasina no misy ny fiveliana mankaty amin'ny faritra arovana Vohimana.
3 kilometatra raha avy eo amin'ny sampanandalany Andasibe. Midadasika amin'ny velarantany 900 hektara Vohimana faritra tantany Lome et l'environnement efa 20 taona zao niaraka tamin'ny sampandraharaham-panjakana miadidy ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny zavaboary eto Madagasikara. Manampy amin'ny fitantanana koa ireo mponina tompontany mahery ny 500 hihary ny zavaboary endémique na tsy misy ratsy eto Madagasikara sy hiaro ny tontolo iainana ny biby sy zava-maniry mety ho lany tamingana eto amintsika ny tanjona ningany Lome et l'environnement mpitantana sy nandresen-dahatra ny mponina teto amin'ny manodidina. Nitatra tamin'ny fikarohana sy fizahantany ho loharanom-pivelomana fidiram-bolan'ny mponina ny toina ankehitriny. Efatra ny circuit touristique azo atao eto Vohimana, ny distillerie na fanodinana zava-maniry azona menaka manitra na huile essentielle no anomboantsika ny fitsidihana. Tonga soa eto amin'ny alambika nareo a. Ity zany ny alambika faharoa eto amin'ny faritra Vohimana izay tantanin'ny association manara-penitra. Ny longozo moa zany aty dia maniriniry ho azy eny amin'ny moron-drano, eny amin'ny laval. Zany hoe mitoerana mandomando regny zany aniriny. Dia eo am-pitanehana zany longozo zany zareo zao a dia tia ny alambika itenehana anazy. Atao inona le anaovana inona le longozo? Anaovana menaka manitra na huile essentielle. Dia izy ity zany tsy komandy eto fa aondrana any ivelany. Tahaka ny hoe Chanel regny zao no manao komandy makatia dia Nive Rocher. Regny zao dia misy koa le olona le mivarotra any mpandraragny andafy sasany mbola tonga aty koa mbola mividy ankoatran'ireo olona vidy ireo. Ohatrany ahoana ny fanodinana izay ravina longozo zay? Zany hoe ny ravina longozo zany a alaina izy avy any anaty ala dia tonga eto a dia lanjaina. Dia rehefa voalanjy izy eto a dia atao anaty ity zany le alambika. Ato amin'ity le mikopakopaha anaty ity zao ato misy rano mafana. Dia rehefa mafana ato amin'ny sodera zany le rano mafana dia miakatra dia mandalo an'ireo kely maintimainty igny a dia mitsofoka amin'ity vilany be ity. Dia ao zany le matière première no mipetraka. Dia avy eo indray a mivadika mandeha ambadika ary misy barika menamena zay ao ambadika ao. Dia ao zany ny refroidissement le menaka entina miakatra amin'le ravina. Dia rehefa tonga ao zany izy a dia misy tuyau serpentin ao anatiny ao a dia lasa mivadika mangatsiaka zany izy dia ny fikorinan'ny menaka zany aty amin'ny vodiny aty zany izy mivoaka miaraka amin'ny rano izy avy any au floral. Dia rehefa tonga aty zany atao amin'ny sansi ato a dia ao mampiavaka anazy a arakaraka io ndray zany izy rehefa tonga eo a dia arakaraka n'le lanjan'le anina zany fa misy karazana ravina zany a mavesatra noho ny rano dia misy maivana noho ny rano. Dia ity zao anisan'le maivana noho ny rano dia mitsingevana eny ambony izay mora fantarina iny zao partie ambony iny zao efa menaka iny. Ity dia Edicom ny anarany non scientifique an'ity plante ity, longozo ny anarany amin'ny malagasy. Efa-jato kilao eran'ity zany mafeno efa-jato kilao manome menaka 100 mililitatra. Dia isaky ny mitanika ray fitenena zany malany ray litera amin'ny kininy kitay isaky ny tanika. Isaky ny 1 cuisson zany dia 1 mètre cube. Longozo, Edicom, ny sakavirondambo, aframanium, ny dingadinga, psiadiatisime, ny ravintsara, ny sakamalao, ny tamotamo, curcuma, ny romarin, ny vetiver, ireo ny fanodina ahazona huile essentielle eto. Nanomboka tamin'ny taona 2004 no nanafatra huile essentielle taty Madagasikara teto Vohimana ny mpamokatra ranomanitra fanta-daza maneran-tany Chanel sy Nive Rocher ary ireo orinasa hafa. 20 isanjato ny zava-maniry misy ato no endémique eto Madagasikara, anatin'izay ny fanao fanafody. Dory-tanety rivo-doza no fahavalo tsy mety lefy mpandripaka ny harena voajanahary misy eto Vohimana. Ity zao le fatrena. Zany hoe izy ity karazana fanaovana rokandro malagasy zany izy ity. Surtout an'le vehivavy miteraka zany ohatra hoe misy tsy afaka ny tavonin-jazany ohatra zany. Dia ny hodiny ity no alain'ny olona amoahana le tavonin-jaza tavela ohatra misy toa le tavela kely ahatra hodiny. Atao ohatrany ahoana izay hodiny? Totoina zany izy dia fanaina ny rano dia sotroina. Dia igny manala an'le ahatra tavela ao anaty kibo. Dia ampiasaina koa amin'ny fanaovana toaka gasy, betsabetra.
zay no tonga anazy ty indray dia inona amin'izay ny corse daholo zany ny ampiasaina amin'izay rehetrarehetra zay. paradis des randonneurs na paradisan'ny mpitsangatsangana mpanao ditongotra ny fanamariana matetika apetraka ireo izay mandalo eto Vohimana. Bebe ny fizahana atao an-ditongotra ato, tsy maminaminaina ary adino hatramin'ny avizanany zany noho ny filomana ato anatin'ny natiora. Ankilany ny fifanesen'ny fiainan'ny mponina andavanandro mifanena ety an-dalana, manampy ny fahalalana ara-kolotsaina sy fomba mampanao betsy misaraka foko betsaka amin'ity faritra ity. Iry zany tragnambo no anaran'io a, zany hoe trano fitehirizam-bokatra rehefa fotoana miakatra zany vokatra na vary na katsaka na zavatra atahoranao simba zany a ho an'ny voalavo dia apetraka anatin'io tragnambo. Hitanao ohatra misy boribory eo ambaniny zany mba mahatonga anazy misy boribory ambany a mba tsy ho tafaniky ny voalavo. Zay no mahatonga anazy somary avoavo ohatr' zao zany. Izao atiala andalovantsika izao no fahitana babakoto na indri miaraka amin'ireo karazana gidro folo hafa misy ato amin'ny réserve Vohimana. Enina amin'ny eo ny mpivoaka alina. Tsy nahita aloha isika izao satria matetika matory ny biby ato anaty ala eo anelanelany amin'ny 10 ora hatramin'ny 2 ora folakandro eo. Izay no antony andehanana maraindraina na folakandro rehefa nao fizahana biby. Maraina izy mifo, folakandro mamontsy fodiny. Ny valim-pikarohana tato no nahafantarana fa indrony karazan-tsaona misy any Eropa, ny saona na ny amphibien misy ato Vohimana. Misy ato koa ny Baccariophonix madagascariensis karazana palmier efa manomboka lany taranaka eto amintsika. Misy mantela pulcra ndray zany zay tsisy na raha tsy amin'ity faritra ty any izy. Mantela pulcra. Inona izy amin'ny teny gasy? Tsy saona ohatran'ny miaramila kely zay sa tsy dia saona koa. Saona io. Ahitana koa ny mantela baroni. Caméléon zao misy espèce ray zay tsy fahita raha tsy eto ihany. Kalima galish tanalahy lava orona kely zay, mena orona kely zay. Misy vorona anankiray zay zay tsisy raha tsy amin'ity amin'ny faritra ty ihany misy ny Anetonia fanovana e zay. Misy garamasinina zay atsy ambany atsy atao fanovana zay dia atao zany zareo mpandalina zany nahita anazy voalohany. Inona ny anaran'ilay vorona amin'ny teny gasy? Raha manjerika kely zay. Raha manjerika? Eto ny riandrano na cascade Vohimana, anarana ny antin'ity faritra ity. Izy no renirano lava indrindra ato anatin'ny faritra Vohimana. Zay no natonga an'ity faritra ty Vohimana ny anarany. Izy no tena kaskady avo indrindra ao anatin'ny faritra Vohimana. Zay mirefy 20 metatra ka hatramin'ny 12 metatra ka hatramin'ny 20 metatra eo ny avony. Io zany tanalahy parsoni ny anarany. Izay mampiavaka an'ity faritra ty koa nandasy be raha tsisy an'ity parsoni ty fa toerana efatra ihany eto Madagasikara no misy an'izy ty. Dia nisan'ny faefatra anatin'izany ty faritra Vohimana ty. Aiza aby le efatra? Any amin'ny faritra Diagony anankiroa, dia ty amin'ny faritra atsimo aty atsimo Madagasikara ny anankiroa, dia ny ray zany atsimo dia ny ray aty antsinanana ty amin'ny faritra ty. Izy no lehibe indrindra amin'ny caméléon eto Madagasikara. Ny firy eo ny raisiny io? Eo amin'ny 50 cm eo zany hatramin'ny 60 eo zany ny tena lehibe indrindra. Dia lany zao ty hitantsika ty ary mbola tsy dia mbola angeza izy io fa mbola mitombo 60 cm. Isan-taona zany izy no miteraka. Misy 7-9 eo zany ny zanany.
ity tonelina ty zany a tonelina ny agnaran'ity toerana ty na Ambatobevoka. Ambatobevoka de misy tonelina anankiroa izy ty, ray atry ambadika atry de ray ty de mirefy eo amin'ny 20 metatra io zany ny halavany. Zany hoe ny lala machine zany tamin'ny 1901 katra tamin'ny 1975 a de nandalo tamin'ity de misy problème foana zany a tamin'ity taloha de zay natonga zareo nanao ry tetezana le havo be ampita iry de rehefa vita igny tetezana iny tamin'ny 75 de tsy nampiasaina intsony ty tonelina ty. Fa ity toerana ty any misy anisan'ny toerana misy toerana partie tany fady zany tsy tany fanaovan'olona joro, zay le mahatonga anazy Ambatobevoka. De ato koa zany misy an'le maromaro karazana vorona mipetraka ato, ny chauve-souris, ny misy karazana lolo koa mipetraka ato. Rehefa tonga eto amin'ny piscine naturelle ankoatry ny fialan-tsasatra kely dia afaka mandrona amin'ny lalao rano tsara tarehibe izao ny mpitsidika no sady afaka manao tazan-davitra iry tetezana la machine iry. Hatramin'ny 7.50 metatra ny haavon'izy io, 7.50 metatra toy izay koa ny halavany. Tetezam-potsy ny fiantso azy. Ny ato ambany ato ndray zany a piscine naturelle azo lomanosana ny alaliny zany 2 metatra eo de sady koa mahatazana tsara ny lala machine ny tetezana zay manapaka amin'ity rano ty. Hakatra kely ndray isika dia handalo any Ambatobevoka. Ambatobevoka ilay vato lehibe iray pibahana ny lala machine na lalam-by voalohany vita teto tamin'ny taona 1.700 hatramin'ny 5.700. Ny lala machine zany taloha tena nanaraka tamin'ity de raha androany zany ny machine misy problème foana zany ny machine satria misy fotoana zany ty vato ty mibahana an'le lala machine de isan'andro de misy an'izay foana zany nandritra an'izay fotoana zay de zay natonga nanapa-kevitra ny lalam-by nanao tetezana hafa satria atosika amin'ny bulldozer izy de raha pitso de efa miverina indray le vato atosika naturel verina naturel eo de zay natonga zareo nanao an'ry tetezana be riny nandritra ny 2 taona vao navita an'igny tetezana igny. Zany hoe vato manakasina fanaovan'ny olona tsy joro zany ity toerana eto ty ohatra hoe misy mangataka te-hiteraka olona tsy miteraka mangataka zavatra ohatr'izay de mandeha ty. Fa raha hoe olona anao zavatra hafa ndray zany mandeha ty de tonga de misy problème mahazo anazy ohatra hoe andeha misavy olona ny atongavany aty de tonga de zavatra tena misy zany tonga de misy problème igny olo fa tsy tafavoaka velona zany. Ny atalata sy alakamisy zany tena fady mafy anaovana fomba zany aty. Ny fanaovana tsinotsinona ny kolotsaina nanandanja tamin'ny fiarahamonina amin'ny faritra manodidina teto no nahatonga izay tranga hafahafa izay tamin'ny fampiasana ny lalam-by, fomba mbola hajaina mandraka ankehitriny. Hatra tamin'ny 75 jusqu'à hatramin'izao zany tsy nisy problème intsony ny lala machine. Ambadika kely ato ny tetezam-potsy tazantsika avery ambany teo. Vue panoramique no tena manamarika ity toeran'ity amin'ny toeram-pizahana ato Vohimana. Ny maso sy ny fakantsary no namanao tompony fahafinaretana eto. Ireo trano manodidina azy koa dia efa haingo vita ho azy ho an'ny tetezam-potsy. Tsy mihoatra ny adinidimy ny circuit lava indrindra ato Vohimana. Tsara raha mitondra akanjo mafana sy fanao avy orana rehefa ho aty. 5.20 isam-bolana eo ny mpizahatany mandalo eto Vohimana. Ny teratany frantsay no mbola betsaka amin'io, vitsy dia vitsy ny teratany malagasy.
ankoatry ny mpizahatany efa amanjato nyreo mpikaroka sy mpianatra manao ny fikarohany momba ny zavaboary ny écotourisme ny biodiversité no mandalo eto Vohimana. L'homme et l'environnement mpitantana ato raha teo miara-miasa amin'ny fikambanana tsy miankina hafa mpiaro ny tontolo iainana avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Je suis bénévole ici pour l'association L'Homme et l'Environnement à Vohimane. Et je suis ici pour 3 semaines pour faire des observations et le suivi des colonies de chauves-souris qui nichent ici dans les tunnels de l'ancienne voie ferrée et faire des inventaires de faune nocturne. Il y a une grande diversité de faune ici, en particulier en amphibien. Il y a beaucoup d'espèces de grenouilles arboricoles, les bofis par exemple. Et beaucoup de lémuriens, on voit quasi toutes les nuits des microcèbes et des kérogales qui sont frugivores, qui nichent dans les arbres autour du relais. Et donc c'est un site important pour la biodiversité à Madagascar et l'écosystème des forêts de l'Est. Karazan'olona mpandalo eto Vohimana koa ny mpamokatra fandaharana sy horonan-tsara avy amin'ny haino manjery any ivelany fantadaza amin'ny fandefasana fanadihadiana momba ny zavaboary. Isan'izany Bernard Guerny, réalisateur à RTE, Robert Draper, journaliste à New York Times, Marina Poirou, directrice de la Fondation Léa Nature, Jean-Claude Bourrelier, PDG fondateur de Bricorama, sy ny sokajin'olona hafa liana amin'ny zavaboary misy eto amintsika. Eto zany ny centre d'accueil fandraisana vahiny eto Vohimana. De sady afaka misy toerana atoriana aty zany izay malany olona 30. Bungalow anaky 5 de dortoir chambre ray. Bungalow zany aty aminay 21 000 ariary ny 25 000 ariary. De olona firy ny zakany bungalow ray? Bungalow anankiray olona 4. Dortoir chambre zany ny chambre ray malany olona 8 de ny anankiray malany olona 4. Le dortoir chambre ndray zany 11 000 ariary. Il y a 11 000 ariary ny par nuitée ny par personne. Par personne. Par personne. Ndray andro zay afaka mampinana olona 50. Ny sakafo zany raha sakafo tsotra izy de 10 000. Sakafo tsotra io fa malagasy. Ya repa malagasy. De raha misy entrée signana izy de 10 000 ariary. Ny droit d'entrée zany 10 000 ariary ny étranger. De raha touriste gasy izy 2 arivo. De ho an'ny mpianatra moa mpianatra amin'ny université 500. De ny mpianatra amin'ny lycée 300. De amin'ny CG 200. De amin'ny EPP izy 100. Isan'olona. De manentana ho antsika rehetra surtout antsika malagasy mba hitsidika ny Vohimana fa be zavaboary zay misy tsy fahita any ivelany raha tsy ato amin'ity faritra aty de faly manentana anareo ny tenako. Raha andeha taxi brut no safiditsika ho aty Vohimana amin'ny lalam-pirenena faharoa de eo amin'ny PK 147 amin'ny tanàna atao hoe Ambavaniasy no miala. Raha avy any Antananarivo manao ditongotra adiny ray. Raha mandeha fiara manokana de 20 minitra eo sisa no atao anditongotra. Tsara raha manao famandriana 2 andro mialoha ahafahana manomana guide hitsena na mandeha taxi brus na mandeha fiara manokana. Amin'ny herinan'ito izao dia toeram-pizahantany hafa indray ao amin'ny faritry Mangoro ihany no hoe ity fandaharana zahantany amintsika fa tapitra eto aloha fandaharana androany isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa amin'ny fandaharana dia voalohany amin'izany ny orinasa Fanalamanga, ny ofisy faritry fizahantany any Alaotra Mangoro, Yannick Beauté mpanao ny tarehy sy ny taovolo ary Majesty Papekanjo. Ity fandaharantsika ity dia miverina ny alakamisy amin'ny 7 ora eto amin'ny televiziona malagasy. Miandry ianao hatrany kosa izay amin'ny réseaux sociaux ny zahantany, YouTube, Facebook, Google+, sy ny Twitter, eo ihany koa ny Instagram. Manome fotoana ho anao indray zany ho amin'ny herinan'ito izao. Veloma tompoko.
Société Fanalamang produit et fournit des bois en pain avec ses exploitateurs. Société Fanalamang vend des produits en bois. Sur le plan social, il préserve les habitants de la région Alochamangour, sollicite le développement de la région, lutte contre la dégradation de l'environnement, favorise le reboisement et lutte contre les feux de brousse. Vous avez regardé Zahatan avec Fanalamang vers une vision plus verte. Ortalma, Office régional du tourisme à Alochamangour, vous a présenté Zahatan.